Hello, my friends, my collègues. Zay ia vo avy avec 3 heures de retard. Oh, I'm so sorry. The problem is a décalage horaire. Tsy misy olo amy bureau tô tsy mahay hoe Sisia nanao formation 2 jours à New York. Fa zahay avao ro manao asanao amy bureau tô iha lavatara avao, décalage horaire, décalage horaire. Jealous. I sure Judas is a Malagasy nationality because he's a every nareo aby jaloux zany. Tsy fanapahako anao e, fa barefitsy hoe olo tia. Miasa ty liatsika toy. Tsy misy mizalohanao zany mihitsy ty eto. Tsy vao 2 andro nandehananao andafy agny ke no manao sary tsy mahay miteny gasy abakao. Vao tsy amy 7 andro ty nalanao any Madagasikara. Vandivandy. The dog is mivovo. Sisi is pass. Iha raiky ro dog. Mrs. Rakotosoa Miadana. Lailay. Na mivola Rakotosoa Miadana tsy hainy. Sisi. Tsy mahatonga dossier-n'olo toy lava ataonao incomplète, incomplète avao tsy mety vita io. It's not my fault. Name is incomplete. Ka fa ino no incomplète ia? Siam, where is ny agnarany in English, where? Anaran'olo fa gasy igny ke fosevanao hisy agnara anglais. I'm so tired. Anteo tsy anao ty geste. I have a headache. Stomachache. Ny geste tena anglais ia amin'io nefa niveau anglais hainao le ataonao cours élémentaire io mbo mahay. Stop your fosafosa. Leave me in my life. Tsy misy olo mifosafosa anao zao ty eo. Ay amy bureau atao tsy misy tsy leo anao. Vavanao avao mipopoky yes not, yes not. Asanao tsy mety vita, lava manao fatigué avao iha. Zaho hivola amy directrice aho e, fa zahay ke reraky. I'm so sad for you, girl. Iha ro mampalahelo ahy. This night is in my heart. Tenao tsy ia mihira zao. Leo lia. Tsy raha azony aby raha volagniny io. Leo ampelatea. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Madame Sissi. Morning, directrice. Misy olona tsy menomenina anao ny ato amin'ny bureau a. Tsy haiko mbola reraka ihany ianao amin'izany décalage horaire niainanao zany a. Angaviko anao mipetraka any aminareo any ianao maka aina. Dia rehefa miverina koa ny fahaizanao miteny malagasy a, zay ianao vao miverina aty satria lasa manahirana le izy indrindra indrindra amin'izao asa ataontsika izao. Oh, the colleague, all is jealous me. Mazava zay sa mila manao traduction tena anglais aminao aho. Iha fa cousine voaroaky.